3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao mijery ny fahitalavitra ma-TV amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao hampanajana trany anaraka ny fampalalam-baovao. Araka ny fanambaran'ny Praiministra Antsay Christian Omaly Alina dia amin'ny volana Aogositra izao no avy ny vaksiny Johnson & Johnson miampy ny vaksiny andiany faharoa amin'ny vaksiny Covishield. Iatsakilan'izay mitohy hatrany ny amehana ara-pahasalamana manerana ny tany Repoblikan'i Madagasikara. Tady vaovao. Vaksiny Johnson & Johnson mihoatra ny rahetsy fatra miampy ny vaksiny andiany faharoa amin'ny vaksiny Covishield no avy eto Madagasikara any amin'ny volana Aogositra. Araka ny nambarany Praiministra Antsay Christian tao anatin'ny fanambarana nataony Omaly Alina. Tafiditra ao anatin'ny inisiativy COVAX izay iarahana amin'ny ratsan'ny firenena mikambana amin'ny sahanan'ny fahasalamana na OMS no azahoana ireo raha ny fanazavana nentin'ny Praiministra. Any amin'ny voalohandoany ny volana Aogositra ho avy izao ny asa zay ataontsika ihany koa dia ny fanafarantsika vaksiny hafa ohatran'ny Johnson & Johnson zao dia 165 600 doses moa amin'ny fiarah-miasa tsika miaraka amin'ny Amerikana ao anatin'ny inisiativy COVAX daholo zany rehetrrehetra zany dia eritreretintsika ho tonga amin'ny volana Aogositra ho avy izao. Misy moa ny fanafarana vaksiny hafa ihany koa zay ho tateriny eto miandalana mahakasika an'izay. Mikasika ny fepetra ho an'ny 10 andro manaraka mitohy ny amehana ara-pahasalamana manerana ny tany Repoblikan'i Madagasikara. Ary manoloana ny fisian'ny variant Delta, nilaza ny Praiministra Omaly fa tsy maintsy hajaina hatrany ny fepetra ara-pahasalamana ary ny fepetra sakana rehetra. Ary indrindra manantanina ny variant Delta ary mila fitandremana izany. Singana manokana ny tsy maintsy anaovana ny masaka na ny arovava orona ho an'olona rehetrarehetra. Ary eto dia manentina antsika rehetrarehetra fa ho enjanina zany manomboka amin'izao herinandro zao ny fanajana zany fepetra zany. Ary mintsy manantena isika fa anaja an'io fepetra sakana zay tena ilayntsika amin'izao ady ataontsika amin'izao fotoana zao. Eo amin'ny fepetra ara-pahasalamana mbola misokatra hatrany ny CTC 19 au village Voire ka ny olona zay manana fambara retina soratra retina dia afaka manatona ao hatrany. Ny mbola voarara ny famorim-bahoaka mihoatra ny 700 ato anatin'ny distrika n'Antananarivo renivohitra, ny Antananarivo avaradrano, Antananarivo atsimondrano, Ambohitra Atrimo, Fianarantsoa voalohany ary Antsirabe voalohany. Mbola tsy misokatra hatrany ny sidina fitaterana olona avy any ivelany ato anatin'ny 12 andro manaraka. Efitra am'zato amin'izao fotoana zao 104 ny firenena eran-tany zay miaina sady ao anatin'io variant Delta. Variant Delta moa fantatsika fa io ny variant indiana ary fantatsika fa tena nisy fiantraikana goavany be mihitsy tany amin'ny firenena indiana hitatsika ny olona lavo tany amin'ny firenena reny. Ary ny rehetrarehetra dia mametraka fa io variant Delta io dia tena ataoko hoe mahery vaika raha oharina amin'ny variant hafa ohatra ny variant britannique na alpha zany na variant sud-africaine zay misy eto amintsika sady ny variant beta na ny variant brésiliane na hoe variant gamma sy ny sisa zany hoe mila mitandrina zany atsika. Raha tadiditsika 12 andro lasa zay teto ny tenako ny teny hoe tsy maintsy mijery atsika ny fivarana ny valina retina eto amintsika ary ihany koa mijery ny fivarana valina retina any velany. Anisany mampatahotra dia mampatahotra ny firenena rehetrarehetra ary zay no mahatonga betsaka firenena amin'izao fotoana zao manakatona ny tsy tany. Sika zany dia
tsy maintsy mandray fepetra ny mbola anoizantsika ny fepetra zay nisy hatramin'izay dia ny fanakatonantsika ny sistantsika mba hiarovantsika ny hainy malagasy zany. Ny fiantraikan'izay rehetrarehetra zay indrindrindra amin'ny setra fizahantany dia marina volazanao teo izahantsika ny ijery ny fomba ifanampiana makasika ny fizahantany anatiny eto amintsika. Ary ataoko fa ny ministera misahana ny fitaterana sy fizahantany dia anomana zay dinika rehetrarehetra zay ahafahantsika tena mampiaina ny setra fizahantany ato anatiny ary isy zay fifanampiana azo atao. Fantatra ihany koa fa mbola manan-kery ny tsy azo ivezivezena amin'ny alina manomboka amin'ny sasak'alina hatramin'ny efatra maraina amin'ny distrikt Antananarivo renivohitra, Antananarivo avaradrano, Antananarivo atsimondrano, Ambohidratrimo, Fianarantsoa voalohany ary Antsirabe voalohany. Mbola mikantona ny toeram-pandizana amin'ireo distrika enina ireo. Ho fitsinjovana ireo mpanakanto dia azo atao ny mikarakara lanonana kalamanjana ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana afa-tsy ao anatin'ny distrika Antananarivo renivohitra, Antananarivo avaradrano, Antananarivo atsimondrano, Ambohidratrimo, Fianarantsoa voalohany ary Antsirabe voalohany. Miisa roa indray ireo namoy ainy vokatry ny Covid-19 omaly, izany hoe tafiakatra 37 ireo laviny valana retina ity nanomboka tamin'ny volana marsa 2020. 17 ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 13,500 ary 14 ireo sitrana somatsara. Nosoritan'Andriamatoa Rivo Rakotovao mpitarika ny antoko HVM fa mila fanazavana misimisy ny vahoaka ahafantarana ny momba ny vaksiny iadina amin'ny Covid-19 izay isy karazany roa samihafa ho tonga eto amintsika. Mampirisika ny fanaovana vaksiny iadina amin'ny Covid-19 ny tenany manoloana izany. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorson. Ilaina ny fanazavana misimisy kokoa avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana ahafantaran'ny olona ny momba ny vaksiny adina amin'ny Covid-19 isy karazany roa samihafa ho tonga eto amintsika hoy ny filohan'ny antenimirandoolona teo aloha Rivo Rakotovao. Nosoritin'ity mpitarika ny antoko HVM ity ihany koa fa ilaina ny fanamorana ny fahazahoan'ny mponina ny vaksiny. Tsy maintsy misy foana ny atsaraina fa zay no natonga amin'ny teny foana hatramin'izay hoe aleo ny zareo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no tena manazava ara-pahasalamana mihitsy zany. Nisy vaksiny Covishield fa natao teto mila ny deuxième dose napalahelo moa ditantsika fa tsy lanitsika akory le satria ny fanjakana tsy mananao ezaka mihitsy, tsy misy ezaka amin'ny ankapobeny resahana, tsy misy ohatra atao tsisy ezaka atao mba andresena lahatra ny olona indrindrindrindra mba ahafahan'ny olona anamorana ny reny fanaovana vaksiny reny. Za dia nahitan'izany mihitsy satria ny misy olona miasa tamiko dia hoe makeny amin'ny fokotany aloha. Eny amin'ny fokotany nefa mila sary mila navita didy ny navitan'izao zay vao mahazo mandeha amin'ny vaksiny. Hitanareo zany tsy namorainy ali za tsy miteny hoe manatsinitsinina ny fokotany fa ny tanjona aloha dia fanamorana ny satria tsy manana antsika fepetra hafa aloha zany zao na isorohana na itsaboana momba an'izy io fa dia samy mbola eny an-dalana eny. Vaksiny efa ataon'ny olona efa leran'izao tontolo zao tsara zany amiko zany dia vaovao tsara. Manerana fotsiny faharoa dia hoe araka le teo hoe mbola anohy amin'izay hoe fanjakana manao ohatran'ny olona voatery zay, tsy manao an-tsitrapo, tsy manao ezaka mba ahafahana manamora ny azahoan'ny olona amin'ny vaksiny. Zao zany le izy isy karazany roa dia mila fanazavana zany hoe le olona efa nitsindrona taloha ve afaka inona ny deuxième dose iny efa betsaka moa fanazavana zany fa tsika eto Madagasikara ny fanjakana ny ministèran'ny santé tokony nazava dia ny melohan'ny olona amin'izany fa lasa mametraka fantahina be ny olona dia ny olona tsy mahalala toanay no mety ho antanin'ny olona misy moa mamaly zao natao zay indrindra manahirana zay fa alao ny ro tompona ndraikitra ambony amin'ny lafin'izany. Zay moa no nitenanay foana hoe tamin'izay tao amin'ny mpanohatra hoe zay manokana za manokana hoe maninona kay ny eto amintsika no ny ministèran'ny intérieur ny tena ohatrany hoe lolarana amin'ny ady atao amin'ity pandémie ity fa tsy ny amin'ny fikarakarana ny fahasalamam-bahoaka any amin'ny fandaminana sy ny sisa angamba ataoko reny le hoe manampy fonction d'appui fa tokony lolarana io satria voalohany io dia resaka ara-pahasalamana io ka dia
engany ho tonga amin'ny vaksiny mbola kely zany lazay maly zany raha nisy atsika tsy misy akory zany na raha isan-jato ny malagasy ary no vita vaksiny amin'izany a mbola lavitra be zany tsika. Mikasika ny fitohizan'ny fikatohana ny sistan'ny Madagasikara dia nitondra ny heviny ihany koa i Rivo Rakotovao. Satria potika mihitsy ny ferikerena raha tsy resaka fa tsy ny fizahatany isika ary fizahatany iny vahiny tonga aty na neto toerana fizahatany iny ane be da be ny asa ao ambadika zany ny mpampilofa fiarakodia ny hotely ny mpampisakafo ny olona sy ny sisa be da be a faratsika misy faritra eto amin'ny firenetsika tena ny 700 ny fierikerenao amin'le faritra dia mandalo amin'ny resaka fizahatany io potika mihitsy ny fierikerenany ka nefa inona ary moa no atao zany niezaka nataon'ny olona tany ivelany niezaka tamin'ny vaksiny izy a mba amahana n'lay resaka tsy azahoana vezivezy amahana ny sehatra arabakabaka mba ahafahan'ny olona ho tonga isika ary moa aizany anao inona ary tsika 250 000 vaksiny ary tsy vitatsika eto anatin'ny fotoana tsy sezaka ataon'ny fanjakana mba avitanan'izany sofa misy mpiara-mombonantoka sy ny tsara tsy sitrapo fa raha zanga amitsika dia ny apa-efatriny no lany teto a ka taoko hoe tsy tsara zany mampalahelo ary ny fanjakana koa nefa nilan'izay a fa heritoana stapana zay ny lasan'ireo olon'ireo ny fanampiana to anatin'ireo taoko hoe fanampiana arabola na trosa azo Madagasikara hoentina manarina manampy ao anatin'ny amehana sy manarina n'ireo fierikeren'ireo a kanefa dia za tsy teny masony ny tompony eto fa dia raha mahita hoe atraizany zavatra ataon'ny fanjakana tamin'izany a mbola betsaka ny fanontaniana vao tamin'ny herinandro hoe ny ireo amin'ny société civile mbola namoaka ny ayahany hoe lasa aiza tokoa moa zany a nanahoana tokoa fitantarana n'ireo fanampiana sy trosa mena ho ady ao anatin'ny amehana sy anampiana mba ampitrakany reo ataontsika hoe ny olona anatin'ny fahavoazana ara-teo karen'ireo a ny very asa mikatona ny mikatona dia very asa ny olona eo anilany koa ny ara-pahasalamana zay manahirana be satria eo ny covid fa be koa ny aretina zay mirongatra satria adinodino izy ireny fa tsy voalaza Lohan'ny anteny Merandolo dia aloha izay ny mampirisika ny fanaovam-baksiny adina amin'ny Covid-19 ny antso ihany koa izy ny tokony hanamafisany tsirairay ny sakana ara-pahasalamana manoloana ny fongatry ny variant Delta. Anisan'ireo lasibatra tamin'ny fisian'ny valanaretina Covid-19 ny mpiasam-panjakana nisy tamin'izy ireo no namoy ny ainy ary maro ihany koa no narary. Manoloana io ny Confédération syndicale des agents de l'État dia mitaky ny tokony sitrahan'ny mpiasam-panjakana ny vaksiny iadina amin'ny Covid-19. Voalohany indrindra moa zany aloha dia faly miara-batsika olo-pirenena malagasy sy ny any ivelany rehetrarehetra fa mahafinaritra anay mihitsy eo amin'ny Confédération syndicale des agents de l'État no amin'ity androany ity no ahafahanay maneho hevitra eto moa mbola very kely fa patsikivana kely tsotsotra fa ny Confédération syndicale des agents de l'État amin'izao ntsika miteny izao zany a dia miverina amin'ny loniny tsara satria miaraka ao anatin'io ny syndicat ny police pirenena ary eo koa ny SMM eo ny greffier eo maromaro ny mety osy ny rehetrarehetra satria izahay a dia hitady ny fomba rehetrarehetra mba ahafahan'ny mpiasam-panjakana zany a mivelatra amin'ny lafiny ara-piainana ray manontolo ka eto a dia tiako tsindrina mikasika an'ity vaksiny ity monsieur le premier ministre mitodika manokana aminao hoe engany amin'ity indray mitoraka ity a mba tena hoe isitraka tanteraka an'io ny mpiasam-panjakana satria maromaro ihany ny mpiasam-panjakana zay hitatsika hoe lavon'le aretina valanaretina io a dia mba hoe hiditra tsehatra eo amin'ny lafiny araky ny mpiasam-panjakana tsirairay io raha azo atao ary miaraka amin'ny vady aman-janany raha ohatra ho mety le izy mba ahafahana hoe miaro ny mpiasam-panjakana zany satria ny mpiasam-panjakana moa dia mikirakira totataratasy maro isan-karazany dia ny fisinay amin'ny tenako zao dia secrétaire général ny Confédération syndicale des agents de l'État io a dia noho ny fisiko eo a dia tsy maintsy atao ny fomba rehetra mba maromatry raisana fangatana zany amin'Andriamatoa premier ministre mba tonga ny vaksiny io tena hiatefa tanteraka amin'ireo mpiasam-panjakana namana
amin'izao fotoana izao satria izay zavatra zay hita hoe mifitombony io aretiny io sy mifiazakazaka io aretiny io mba hiarovana no mpanjakana zay namana zany miaraka ao anatin'ny sehatra rehetrarehetra nizaniza mpiasa-mpanjakana dia angatany zay zavatra zay. Ireo mpiasan'ny fahasalamana teny amin'ny CTC no isan'ny lohalaharana amin'ny ady atao amin'ny Covid-19. Misy moa ireo mpiasan'ny fahasalamana natsoina nanampy ireo amperinasy nisy tany amin'ny CTC ao anatin'ny ady atao amin'ny Covid-19. Mitaraina nefa izy ireo amin'izao fa tsy mbola voalohany karaman'izy ireo izay tao anatin'ny deuxième vague na ny andiany faharoa ka antony anaovan'izy ireo antsoava amin'ireo tompon'andraikitra ny mba hanafainganana ny famoahana izany. Daniel Simam Samueli. Izay zao olona no vivernianay tamin'ny fiadivana tamin'ny Covid-19 teto Madagasikara. Kanefa atao tsinitsiny koa manao antso amin'ny tompon'andraikitra maefa tamin'ny zany ady tamin'ny Covid-19 zany. Izay nisehatra tamin'ny ady amin'ny Covid-19 tsy mbola nahazo karama hatramin'ny antsonanay tamin'ny avril 2020 dia mitaky ny andoavana izany karamanay izany faran'izay aingana. Mariany etona fa nisy ampahana taminay efa nahazo tamin'ny 2020 Jiona 2020 fa izahay dia mbola misy anjatony eo no tsy mbola nisitraka zany karama zany. Marina koa fa na dia nitampo karama izany hoe prime exceptionnelle nampanantenaina dia tsy mbola nisitraka an'izany koa izahay. Koa miantso ny tompon'andraikitra maefa indrindra ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina sy ny ministra mpiayanay Andriamatoa professeur Rakotovao Anitrala Jean-Louis mba hijery aingana izao olana mianjady aminay izao satria misy aminay izao dia efa affecté any amin'ny toerana lavidavitra any ka ny vola tsy misy ka sahiran-kirina ihany. Fanambin'ny Ministera ny fampianarana teknika sy fiofanana arak'asa ny hanofana tanora hatrany amin'ny iray tapitrisa. Anisan'ny sehatra hitondran'ny Ministera fahatsarana ny sehatry ny fanamboaram-bolo sy ny fikojakojana ny tarehy amam-bika. Misy ny fiarah-miasa amin'ny sehatra tsy miankina toy ny Académie L'Oréal Professionnelle, vola ravoavy sy Tsira Coutorsan. Anofana tanora hatrany amin'ny iray tapitrisa hatramin'ny 13 no fanampy ny Ministera ny fampianarana teknika sy fiofanana arak'asa. Ao anatin'ny fanatratraran'izany, anisan'ny sehatra hitondran'ny Ministera fanatsarana ny kalitao ny fiofanana, ny sehatry ny fanamboaram-bolo sy ny fikojakojana ny tarehy amam-bika. Miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina toy ny Académie L'Oréal Professionnelle izy ireo anatin'izany. Isy ny fampiofanana ireo mpampiofana avy amin'ny faritra samihafa, omeny ity mpiara-miombona atoko ity no Marian'ny Irshad Al-Ghazali, flotale général ny Académie L'Oréal Professionnelle eto Madagasikara fa manatalenta ny malagasy amin'ny fanamboaram-bolo ary zava-dehibe ny fisian'ny fiofanana ahafahana manofy fahalalana mikasika ny teknika vaovao. En fait, les apprenants donc, vont venir au niveau de l'académie, seront pris complètement en charge. L'idée, c'est d'une part de voir quel est leur niveau actuel de connaissance et de les remettre à un niveau qui est aujourd'hui reconnu internationalement, c'est-à-dire leur apprendre le diagnostic du cheveu, savoir recevoir une cliente dans un salon, lui proposer les soins qui lui sont adaptés, que ce soit en matière de coloration, que ce soit en matière de soins du cheveu ou d'accompagnement même à domicile. Donc c'est-à-dire depuis le moment où la cliente entre en salon jusqu'au bout. Et ça, si les apprenants du ministère peuvent acquérir cette compétence via l'Académie L'Oréal et le retransmettre dans leurs différentes régions et faire du transfert de compétences à leur tour au niveau des salons qui sont représentés chez eux, c'est gagnant pour tout le monde. Tanoratra any amin'ny telo arivo no azo tombontsoa amin'izao fampiofanana mpampiofanyizao araky ny nambara ny ministra ny fampianarana teknika sy ny fiofanana arak'asa. Maharitra tapabolana eo zany izy io fa misy moa pratika dia misy zany théorie zany atao farakaraky ny zava-misy eo moa zany mety hitarana na hijanonany amin'ny calendrier initial. Raha ny expérience hatramin'izay moa dia matetika eo amin'ny l'établissement anankiray dia manofana vehivavy sy lehilahy mahatratratra any amin'ny 30 isam-bolana eo ny établissement anankiray. Ny établissement maherin'ny zato dikan'izay dia mety mahatratra hatrany amin'ny 3 arivo zany ny
olona hisitraka nyity formation ty ary inona fa amin'izao fanampiny L'Oréal zao dia mety hitombo avy telo na avy efatreny ireo tanora mety hisitraka ny formation professionnelle tena avolenta sady manaritra ny fenitra iraisam-pirenen'ireo manomboka izao. No tanterana androany teny am-pifoloha ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fiofanana arak'asa Ernest Tsikelniankina sy ny filoha tale général ny Académie L'Oréal professionnelle eto Madagasikara Irshad Ali Razali. Nanomboka tamin'ny sabotsy teo nivoaka ny vokam-panadinana CEPE tamin'ny farim-piadiadi-pampianarana maro teto Madagasikara. Ho an'ny farim-piadiadi-pampianarana dia omaly alina no nivoaka izany ary tamin'ny maraina no nipetaka ny afisin'ireo afaka teny amin'ireo ifampanadinana tsirairay. Nahitana fiakarana ny tahapahafahana ho an'ny teto amin'ny farim-piadiadi-pampianarana Antananarivo renivohitra. Jemima Daniela sy Mamra Samuely. Ny 470 faingo 7 isanjato ireo ankizy nanala fanadinana miisa 5 sy 300 sy 3 alina teto amin'ny farim-piadiadi-pampianarana Antananarivo renivohitra no afaka fanadinana CEPE tamin'ity taona ity izay nahitana fiakarana raha oharina tamin'ny taona 2024 izay 7 faingo 70 isanjato ny tahapahafahana. Hafaliana no naseho an'ireo ankizy afaka fanadinana. Afaka. Faly. Afaka. Dia ahoana ny fifaliana? Faly be. Manomana 6e. Manomana 6e trambolo vily? Tramony farany volana juillet. Efa volana tsara zany no 6e zany. Afaka ny sasy afaka? Temy mafy? Dia ahoana ny fahafaliana? Dia afaka sasy afaka? Mpianatra taiza? Tao amin'ny Club Académie. Club Académie? Dia aiza no manao 6e? Tao amin'ny SFX angamba. Hafaliana ihany koa no nasehon'ireo ray aman-dreny nanana ireo zanaka afa-panadinan'izay. Zanako latokana. Latokana? Dia ahoana ny fahafaliana zany hoe manan-janaka afaka fanadinana voalohany zany, diplôma voalohany? Tena faly tsisy ohatr'izany. Efa ny fotoam-pialatsasatra araka izany no eritreretin'ireo ankizy na afaka ny fanadinana CEPE. Raha toka mbola hanomana ny fanadinam-panjakana kosa ireo hiatrika ny fanadinana BEPC sy baccalauréat. Raha ho an'ny BEPC izay hanomboka ny alatsinainy fa 9 ny volana Jolay ho avy izao. Ny tombony tahapahafahana CEPE raha ho an'ny teto amin'ny foibe-panadinana CEG 67 hectares raha mihoatra ny tamin'ny herintaona. Samy maneho ny hafaliany ireo ankizy afaka. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Ny 7 isanjaton'ireo mpiadina 3,000 mahery voasoratra anarina teto amin'ny foibe-panadinana CEG 67 hectares no afaka tamin'ny fanadinana CEPE. Vao maraina dia efa ny fanosehana ny fijerena ny valim-panadinana teto amin'ny CEG. Naneho ny hafalian'ireo afaka ary manantena ny valosoa nampanantenainy ny ray aman-dreniny azy. Efa hita ny anarana? Dia faly? Faly be. Tena faly be mihitsy? Inona zany zao ny andrasanao ny dada sy neny? Tongony lina ka baolina ihany tiako. Baolina ihany tiako? Dia hanao vakansa zany? Hanao vakansa fa an'olo ilalao baolina eto an-tanàna Franky. Afaka CEPE? Ahoana ny hafaliana? Faly. Andeha hoaiza zany zao? Hanao vakansa sa makaiza? Hanao vakansa. Inona zany zao ny angatanao amin'ny dada sy neny amin'izay fahafahana CEPE zao? Telefôny misy bisikileta. Hafaliana toraka izany ihany koa ny an'ireo ray aman-dreny nanaraka ny zanany nijery ny valim-panadinana. Zavatra mahafinaritra aloha dia efa mikotra ny anarana fa mbola tsy tazana mihitsy zany ilay anaran'ilay zaza dia alao mihitsy aloha hisavasava ny olona zay vao hiditra indray. Fa inona ny olana zany?
ny olana zany be loatra le olona mijery dia alao raha mieritreritra hoe misavasava zay vao zay zany vao antenana marina hoe zay vao tenana marina hoe ao le anarana na tsy ao le anarana izay zany mba fanapa-kevitra madama ianao hoe nanana zanaka nanao CPE ie afaka na afaka dia ny manao ahoana ny hafaliana amin'ny hoe manana zanaka afaka fanadinana zany tena faly aloha dia inona zany no manao anazy zany zao inona mba hoe fanambina nanao fanamby be nareo mianaka nanao fanamby zay mianaka fa ividianana telefôna izy anaovana gera afaka dia ho azony zany le telefôna ho azony mpiadina 3,930 niarika ny fanadinana CPE teto amin'ny fivim-panadinana 67 hectares. Chez S Atelier, commandez votre spécial coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao, ndroso tamin'ny fanakatonana ireo toeram-pandihizana mbola nisokatra ny polisy-pirenena ny farany herinandro teo. Nahery ny fifandonana tamin'ireo jiolahy mitambasy miisa 2 sy ireo zandary miaraka amin'ny mponina tao Antany Menakely Ampitadavika. Niroso tamin'ny fanakatonana ireo toeram-pandihizana mbola nisokatra ny polisy-pirenena ny farany herinandro teo ary nasaina namonjy ny tokantrano ihany koa ireo olona toy izany ihany koa ireo bara izay mbola nivoha tsara ny manamarika fa mbola voarara ny fisokafan'ny toeram-pandihizana sy ny bara amin'ireto faritra ireto Antananarivo renivohitra, Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Avaradrano, Ambohidratrimo, Ambatondrazaka ary Fianarantsoa voalohany. Nahery ny fifandonana tamin'ireo jiolahy mitambasy miisa 2 sy ireo zandary miaraka amin'ny mponina tao Antany Menakely Ampitadavika ny aliny 7 Jolay 10 Jolay 2024 tamin'ny misasakalina. Tokantrano mpivarotra iray no nitafiandreo jiolahy tao Antany Menakely ka lasa tamin'izany ny télévision écran plat 32 pouces iray, amplificateur iray, lecteur disque iray. Zandary mipetraka eny amin'ny manodidina no nampandriaingana ny commande ny tompoparitra ny zandarmaria ao Fenorivo ka nandefa zandary hanao vonjy-taitra miaraka amin'ireo zandary avy ao Ampitadavika sy ireo mponina ao an-toerana. Raikitra ny fanenjehana sy ny fifampitifirana, voasambotra ihany ireo jiolahy, azo avokoa ireo entana alatra sy ny bazipleta miaraka amin'ny bala, tsy nisy naratra na namonyaindy. Pandeha 4 namonyaindy, 9 naratra mafy, potika hatramin'ny 570 ny fiara. Io ny vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga androany maraina tokony tamin'ny 9 ora teo ateny amin'ny lalam-pirenena voalohany teo Ambohimisarona. Tsy taxi brosy fa fiara tsotra avy any Tsirony mandidy ity crafteur Tradozy ity. Misy mpianakavy tao anatiny, misy olona avy namonjy fanamasinana iveka tany Tsirony mandidy, misy ihany koa ny mpandeha tsotra hiala eo Arivomamo. Araka fanazavan'ny mpamily tamin'ny zandary dia somary nandeha mafy izy, tratra ny torimaso fotsy ihany koa. Tao anaty fiolahana ny mampidi-dozy indrindra no tsy tanana ny familiana ka dia nivoaka ny lalana ary nivadibadika tany anaty antsana amin'ny avian-dalana ilay crafteur sahabo 10 metatra teo ny alaliny iray ady. Noho ny ezaka nataon'ny mpitandro filaminana ao amin'ny faritra Sofia izay notarian'ny jeneraly Lilson René de Roland, lehibe ny faritra ao an-toerana dia voasambotra ilay jiolahy rendahana ka laza amin'ny resaka alatromby mampirorony tao amin'ny faritra Sofia iny. Jiolahy rendahana ary nalasa tamin'ny resaka alatromby tao amin'ny faritra Sofia izay nampitondra fesana ny mponina tany toerana nandritra ny taona maro no voasambotra ny zandary avy amin'ny vondrotonom-pileovany Sofia. Tsy izay izany fa i Jarson na Jerson. Voasambotra niaraka taminy ihany koa ny Ralany. Izao fanamborana izao dia noho ny fiara-miasa ny jeneraly Lilson lehibe ny faritra Sofia sy ny zandarmaria pirenena izany hoe ny vondrotonom-pileovana Sofia izay tariny lieutenant-colonel Lys Odon Randriamdony ary indrindra fa ireo fokon'olona no nahazoana izao vokatra izao. Tao Antsabean'ny Langorana, commune ambanivohitra Belalona, distrikany Befandriana Avaratra no nahavoasambotra ity mpampirohoro. Raha tsy aivina dia ny resaka alatromby, fitazomana omby alatra, famotsiana taratasin'omby alatra sy fikambanana jiolahy no isan'ny hampangana an'ny Gerson.
tsy avelantsika iaina ao anaty tahotra sy tebiteby ary ny tsy fandre-pahalemana izay efa nampahory hatr'izay ny faritra Sofia ary tsy maintsy potehana ireo tambazotra no hiatrany ny général Lilson René de Roland. Zahay niany nandeha nampilaza amin'ny vahoakany Ambalifaminty fa ndreto zahay anareny tambany fa tsy zahay vogno reo vogno zahay hidirantsika namanomboko niany zany kijany Jerson zany ary ze mahita Jerson milazao amin'ny gouverneur fa efa magnome baiko za hampanambotro azy satria fa lazaintsika fa olo ratsy ary efa olo ratsy lesy zany Jerson zany efa roapolo tagno telopolo tagno nangala trombe araka ny tantara regny fa mbola tsisy nasambotro azy fa hoporofoko aminareo fa ny taloha jiaby tsisy nanambotro azy fitondragna taloha fitondragna zay ke miaraka amin'ny rajoely zay taritiko zahay vao hanambotro azy. Tamin'ny asabotsy teo tokony tamin'ny ray ora tolakandro no voasambotry ny zandarmo i Jerson niaraka tamin'ny rahalahy antsoina hoe Rasamy. Akoatra izay dia akoatra azy sy ny rahalahy voasambotra dia voasambotra ihany koa ireo niara tsikombakomba taminy. Mitohy hatrany moa ny Azalambo ireo mpiara tsikombakomba tamin'ny Jerson hatr'izay. Ny 9 Jolay lasa teo dia tonga nitsidika ny farim-piarovana sy ny fandriampahalemana na ZDS Tsilobiana eo ambany fibakon'ny jeneraly Ramisa Andriambao ny lehiben'ny l'état-major mitafika ny jeneraly Saivelo Delphin nidina ifotony jerin zava-misy eny Akanja ny tenany eo amin'ny sariny Tsira Kotorson. Mirosa amin'ny dinana ambony kokoa ny tafika amin'ny fanatanterana ny fanavozan-drafitra ary manamafy izany nidiny fotony ny jerin zava-misy eny Kanja ny lehiben'ny état-major mitafika ny jeneraly Saivelo Delphin mba ho fanatanterana ny baiko ny ministra ny fiarovam-pirenena ny 9 Jolay lasa teo dia tonga nitsidika ny farim-piarovana sy fandriampahalemana na ZDS Tsilobiana eo ambany fibaikony ny jeneraly Ramisa Andriambao ny tenany nandritra izany no nanomezan'ny lehiben'ny état-major tafika fanazavana bebe koa momba ny fanavozan-drafitra ny tafika ho andreo miaramila ny antoerana izao no natao mba hitovy ny fijery ahafahana mahita vokatra tsara hatrany nandritra izany no nitafatafany tamin'ireo manam-boninahitra ambony sy ireo manam-boninahitra lefitra ary namerina tamin'izy ireo ny lalàna mifeny miaramila mba tsy isiny ny fioara-pe fiom-panatanterana ny asa nisy ihany koa ny fanaramaso ny fampianarana ataon'ny miaramila tany antoerana tsy adinony ny fanakalo-hevitra tamin'izy ireo mba hahafantarana ny olana mety ho sedrainy lehiben'ny état-major ny tafika ny jeneraly Saivelo Delphin izay nampiseho ny fahavononany hitondra ny tafika amin'ny fanatsarana trany mba ho tombotsony ny vahoaka malagasy. Mitohy hatrany ny ezaka atao amin'ny ady atao amin'ny kere vokatry ny Aitany izay mianjady eo amin'ny roapolona any amin'ny tapany Atsimonosy iarahana amin'ny CCOK sy ny CPGU. Tokantrano misy efajato ao anatin'ny komina Ambonivohitra Ambovimbe Androy ahitana fokontany 5 indray no nisitraka ny fanampina avy amin'ny fitondrana ao anatin'ilay hetsika Caravane du Sud. Kavary 10 taona sy voamena 700 kilao no nozarainy. Ireo marefo hita tao anatin'ny fanisana no nahazo ny fanampina ahitana ireo zaza marefo, vehivavy mitondra voka, olona manana fahasembanana ary ireo zokiolona. Ny président magnome sakafo anay fa amty harirafa ay aty amty hamosareto makasaotra azy mba engany mba hitohy ty sakafo anay Ambovimbe. Nanatrika ny fizarana tany an-toerana ny avy amin'ny CPGU. Fizarana atao eto androany moa zany dia fizarana vary eo amin'ny 10 taona eo ho ana fokontany 5 eto amin'ny commune Renivohitry Ambovimbe toy ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izay efa natao efa nanomboka tamin'ny volana janoary ary mbola hitohy izay eto amin'ny CPGU moa zany dia midiny ety fotony manara-maso ny fizarana izay ataony ao amin'ny CCOK sy ny fiarah-miasa amin'ny tompon'andraikitra rehetrarehetra. Nankasitraka izao fanampiana izao ireo poniny. Faly aloha zahay amin'ny mahakamany azo ay ary misaotra azo monsieur président ary zahay koa Ambovimbe tena faly be zahay fa nahazo mahakama voakama ary misaotra be indrindra ary Andriamanitra no hitahy azo monsieur filoha ary be indrao indrindra. Mbola mitohy hatrany koa ny fanisana ireo ponina any an-toerana ahafahana mandrindra ny fanampiana azy ireo.
mitoeatrany ny fanampiana izay vahaolana foezaka omena ireo mponina ankoatra ny fanatanterahana ireo vahaolana lavitrezaka. Fanatsarana sy fampandehanana ny loharanon-karena strategique sy ny fitrandrahana no tanjona tao anatin'ilay 3 andro nentina nanamariana ny fankalazana ny 570 taonan'ny OMNIS na ny ofisy misahana ny fitrandrahana ireo loharanon-karena. Jemima Daniel sy Mamra Samuely. Nafahana naka-hevitra ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny resaka fitrandrahana entina anatsarana ity sehatra ity no isan'ny tanjon'ilay 3 andro nanamariana ny 570 taona ny OMNIS raha nambarany tale jeneraly mpisolo-toerana. Ny lafiny etra no tena nahaliana ireo mpiantsehatra nandritra izany. Ny resaka momba ny etra no tena be mpandray anjara, dia tao koa ny resaka momba ny environnement izay hitanay hoe tamin'ny fidelengoa hevitra zany misy maromaro ny eritreretinay natao fa ireo ny eritreretinay hoe ireo no mahasarika ny olona indrindra satria misy an'ilay tsy fahalalany avy any amin'ny na ataontsika na publika na mpiara-monina mikasasany hoe ina tsara ny anjara andraikitry ny sehatry ny fitrandrahana sy fikarohana solika sy ny loharano stratégique eo amin'ny resaka ohatra hoe etra zao hoe toa tsy maharay ny olona any amin'ny toerana izay misy any projet ireny zao ohatra na hoe toa manimba tontolo iainana ny fikarohana zany hoe manokatra le ady hevitra zany mety hoe tsy voavaly tao anatin'ny 3 andro daholo aloha ny zavatra tiana ho resahana fa dingana voalohany iny mba ahafahantsika miroso sy manatsaratra. No resahana ihany koa ny mikasika ny fangatahana ny fanitarana ny rambotany any atsimon'ny nosy nandritra iny 3 andro nisy ny varavarana misokatra sy famelabelara-kevitra iny. Nanazava le tokony andraikitra amin'ny mampa-CRCS tatontsika izay manaraka akaiky dossier io hoe efa nandeha tamin'ny dominance tsika nanao an'le dépôt ana demande zany nametraka teny amin'ny nivony firenena mikambana hoe Madagasikara dia mangataka ny tarana ny rambotany atsimo iny dia rehefa mandeha le izy dia tsapa ihany misy tiampy ny dossier atsika dia tao aorianan'izay hoe misy atotan-kevitra teknika izay tokony mbola ampina dia tao anelan'elan'izay fotoan'izay zany tsika nitady fiarah-miasa mba ahafahana manao an'ilay satria misy vola be koa ilaina ahafahana manao an'izay levée sismique levée bathymétrique ahafahana manao mameno an'izay atota taratasy lasany amin'ny Nations Unies zay dia zao tsika zany misy an'ilay fiarah-miasa niaraka tamin'ny SNO le SIO io izay nanampy antsika nanao an'izay acquisition zay dia eo ampanaovana an'izay zao tsika dia araka nazavan'ilay tokony andraikitra teo dia manao an'ilay acquisition zareo dia vita izay dia ataony fikirakirana-reo données azo avy eo amin'ireny iarana miasa miaraka amin'ny teknisianina malagasy izay mariako tsara fa tsy hoe ataony sinorery le izy fa ataony miaraka amin'ny teknisianina malagasy misy avy eo amin'ny misy avy amin'ny ministère misy avy amin'ny OGA manao an'izay mandeha makany zareo manao an'izay miaraka mikirakira miaraka amin'ny sinoa manao an'ilay izy dia rehefa vita izay fikirakiraan'izay dia manampy an'ilay atota taratasy efa napetrakantsika any amin'ny Nations Unies tsika mba ahafahana miroso amin'ilay fijerenan'ilay fangatahana le tamin'ilay fanazavana teo moa zany misy 7 ny firenena eo alohantsika zany hoe mbola manam-potoana ihany tsika zany manao an'izay fikirakirana atota-kevitra izay mba ahazoantsika an'ilay rambotany atsimo. Betsaka ny arena fantatra ao anatiny io rambotany ao atsimon'ny nosy io raha tsy ilaza fa tsy migasy ireo arena an-dranomasina. Ny farana omaly ny fifaninanana izay nandraisan'ny Maquis de Madagascar anjara taty Kenya sy tany Côte d'Ivoire. Eo ihany ny vokatra ho an'ny sokajy lehilahy raha tokana vita nandavan'ny Kenya indrony sesy ny Maquis vehivavy. Ny Maquis vehivavy no nahavita dingana tsara indrindra izay nivoaka mpandresy indroa misesy niona tamin'ny Kenya teo amin'ny lalao fisokajiana ireo ekipam-pirenena vehivavy atsy Afrika. Teo amin'ny lalao faharoa dia mbola nandresy ny Lioness Keniana tamin'ny isa 10 ny Maquis vehivavy omaly ariva. Fandresena ray sy faharesena ray kosa ho an'ny Maquis U20 izay niatrika ny Trophée Barthez. Nandresy ny Senegal tamin'ny isa 433 teo amin'ny lalao voalohany ary resin'ny Kenya tamin'ny Mokafoy 220 teo amin'ny lalao faharoa omaly.
ho an'ny maki senior kosa indray dia fandresena iray sy faharesena iray nandritra ny kanina no azon'izy ireo niondrika nanoloana ny namibita amin'ny isa mavesatra 2010 teo amin'ny lalao voalohany ary nandresen'ny Côte d'Ivoire omaly tamin'ny isa 420 no 920 raha tombanana araka izany ny vokatra azon'ny maki de Madagasikara nandritra ny fiatrehana ny dinantompatafina any Afrika tatsy Kenya sy tany Côte d'Ivoire dia azo lazaina ho eo ihany ny vokatra ho an'ny iskajy lehilahy. Norombandry Messi tao an-jaridainan'i Neymar ny amboaran'ny Copa America baolina tokana tafiditry Angel Di Maria no ny batany Argentine ny fandresena. Norbert Rakotomalalatrany. Tanteraka ihany ny nofonofon'ilay kitana Argentin Lionel Messi sy ny Abi Celeste. Raha 20 taona lasa mantsy izay no nandrompahan'izy ireo farany ny Copa America dia nisalotra izany amboara izany ray izy ireo tamin'ity taona ity. Filaharambe nanempotra ny arabe no nandraisan'ny vahoaka Argentin André Messi sy Di Maria nitondra ny amboara tany Argentine. Resy ny Argentine tamin'ny isa 1-0 Brésil tompon-daka farany tao Maracana. Baolina tokana izay matin'ny Angel Di Maria taorian'ny tolotra mahafinaritra avy amin'ny Rodrigo de Paul. Sambany ny Seleção teto no resy tao an-tany ny hatramin'izay nampetranony ity fifaninanana ity. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia nifandanja tanteraka ny lalao ary samy nahita occasion avokoa saingy ny Argentin no nanakombana ny araton'ny Henderson. Nanindry mafy ry Neymar sy Richarlison teo amin'ny fidirana faharoa saingy sy nahita irika teo anatrihan'ny Emiliano Martinez mpiandry arato. Ity araka izany ny Copa America fa 15 no azon'ny Argentine teo amin'ny tantarany izay niaraka tamin'ny Messi. Equateur indray moa no ampetrany ny faninanana ny taona 420. Dia iny vaovao ara-panatanjahanteny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.